Salamo, faharoa amby zato. Fivavaky ny ory, raha reraka izy ka mandaotra ny alahelo eo anatrehan'ny Tompo. Tompo, enoa ny fivavako, ary aoka ankeo aminao ny fitarainako. Aza manafina ny tavanao amiko amin'ny andro fahoriako. Atongilano amiko ny sofinao. Amin'ny andro hitarainako dia fangana maly ahy. Faleviko tsetroka ny androko ary ny taolako mahamay tahaka ny forohana. Taninina tahaka ny ahitra ny foko ka malazo. Fahadiniko na dia ny fihinanan-kanina aza. Noho ny fisetoan'ny foko ny taolako miraikitra amin'ny hoditro. Tahaka ny sama any amin'ny efitra aho, ary tahaka ny vorondolo any an-tanana olo. Tsy mahita tory aho sady tahaka ny tsikirity irery eo an-tafotrano. Mandady-tsahy mandrakariva ny fahavaloko, izay misafoka amiko dia manao ahy ho fihozonana. Falavenona no hohaniko tahaka ny mofo, ary ny zavatra nosotroako no aroharoko ny ranomasoko. Noho ny fahaviniranao sy ny fahatezeranao. Fanainganao aho, kanefa nantontanao indray. Ny androko dia tahaka ny alika efa mandroso, ary efa malazo tahaka ny ahitra aho. Nefa ianao, Tompo, mipetraka manjaka mandrakizay, ary ny fahatsiarovana anao miatra amin'ny taranaka faramandimby. Ianao mitsangana ka hamindra fo amin'ny Siona, fa efa andro hamindra-po aminy izao. Eny, tonga ny fotoana. Fa sitraky ny mpanomponao ny vatony, sady malahelo ny vovotaniny izy. Atao ohatra ny anaran'ny Tompo ny jetilesa, ary ny mpanjaka rehetra amin'ny tany atao ohatra ny voninahitra. Fa Andriamanitra nanangana ny Siona. Niseho tamin'ny voninahiny izy. Nijery ny fivavaky ny mahantra izy, ka tsy nanevateva ny fivavany. Hosoratana ho an'ny taranaka mandimby izany, ary izay firenena mbola ho foronina no hideran'ny Tompo. Fa izy nitazana tany amin'ny fitoeran'ny masiny any amin'ny avo. Tany an-danitra no nitsinjovan'Andriamanitra amin'ny tany, mba hiaino ny fisetoan'ny mpifatotra sy hanafaka izay voatendry ho faty, mba ho toriana any Ziona ny anaran'Andriamanitra, ary ny fiderana azy any Jerosalema. Rehefa tafangona ny firenena sy ny fanjakana maro hanompo an'Andriamanitra. Efa nahaketraka ny heriko tany an-dalana izy, efa nahafoy ny androko izy. Hoy izao, Andriamanitra, aza makay antenantenan'ny androko. Ny taonanao miatra amin'ny taranaka faramandimby. Tany aloha no nanorenanao ny tany, ary asan'ny tananao ny lanitra. Ireo dia ho levona, fa ianao no maharitra. Izy rehetra ho rovitra toy ny fitafiana, toy ny lamba no hanovanao azy, ka ovana izy. Fa ianao no tsy miova, ary ny taonanao no tsy ho tapitra. Ny zanaky ny mpanomponao andro fahizay, ary ny taranany amin'ny toerana eo anatrehanao.